Visitez toutes les informations du jour avec Madagascar Airways dans ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Bijouterie Tur Sergio Manul Chano, ABC News. Créé en style avec Tur Sergio. Shell Rimula R4X, la Menaka Miasamaftu Anao. Il veut vous maliner Anao, si il veut vous s'engager dans l'étomni ABC, il y aura un homme Shell. Tamin'ireo ora tolakandro teo no nigadona ny fiaramanidina faharoan'i Madagasikara Airways. Asa roanjato sy arivo no hiforona vokatry ny fanitarana ny seranam-piaramanidina raharaha ho an'ny eny Ivato manokana. Niverina madiodio ho an'ny Malagasy ireo bolabolana andramena no gazana tany Singapour. Ankafaliana indray tompoko lahy sy tompoko vavy no hitsidihana ny tokantranonao amin'ity alina zoma faefatra ny volana martsa ity. Araka ny hahitanao azy izao dia mbola izahay sy santatra raha manana arivo hatrany no hiaraka aminao atao anatin'ny fampalalam-baovao miaraba ny santatra. Miarabantsika any an-tokantrano any ary miarabanao ihany koa Rojo Andriamalala koa manasantsika ary anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany ary ireo matoim-baovao avy hatrany ary no andeha arosina ianao. Manana antoka lehibe homena ny mpanjifa ny kampanie mpitaterana nabakabaka Madagasikara Airways. Iray ny fiaramanidina nanomezana fahafaham-po bebe kokoa ho hatrany ho an'ny mpanjifa maniry azo ny nosy La Réunion sy Mayotte anainga atsoatsy ny sidina lafatra voalohany ivelan'ny Madagasikara ho tanterahan'ny kampanie Madagasikara Airways mitatitra ny vaovao Ravirazafy Mahenina Jinara Jonarso. Amin'ireo raha tolakandro, nigadona tety amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny fiaramanidina vaovao ny kampanie mpitaterana Madagasikara Airways, Embraer 120ER, nainga avy tany Afrika Atsimo. Manana mampiavaka azy raha oharina ny fiaramanidina voalohany. Teratany Afrikanina tatsimo ny mpanamory, ankoatra ny Malagasy iray izay mpanamory ara-barotra. Ny talatao avy izao no hisidina voalohany ary azo an'i Sainte Marie ity fiaramanidina vaovao ity, hisokatra tsy ela ihany koa ny zotra Fort Dauphin Mananjary ary Morondava mampitohy Antoliara. Ny fiaramanidina faharoa izay tazantsika eto aoriana eto ny Embraer 120ER, immatriculation Zulu Sierra Oscar Charlie. Io ny fiaramanidina faharoa izay ho an'ny kompanie mpitaterana habakabaka Madagasikara Airways. Ny particularité an'io aeroplane io mihoatra n'ilay taloha dia ny système TICAS 7.1 dia le version farany ahafahantsika mametraka ny application rehetra arataratasy ahafahana misidina manoe ny zotra miady eto Madagasikara makany La Réunion sy Mayotte izay an'ny firenena frantsay, izany hoe mitoy makany Eropa tovy makany Eropa ihany ny makany amin'ireo toeran'ireo. Ny mahasamihafa azy koa dia ny kabine, ny lokony somary hafa kely ary avion vao vita refurbishment, izany hoe vovomboatra seza vaovao ny tazantsika eo araka ny visitenareo teo. Manaraka ny fenitra takian'ny tsena eo amin'ny sécurité ny fiaramanidina, indrindra ho andreo orinasa lehibe mitrandrakarena kibon'ny tany izay manana fitokisana azy tanteraka. Ankatoaviny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ihany koa ny certificat de transport aérien. Madagasikara Airways dia nahazo ny certificat de transport aérien tamin'ny 25 ny volana jona 1940. Ary ny pasy ny audita ny SGS Heart Aviation tamin'ny volana 8 février zoary na afa-po ny valony, izany hoe izany manaprofo fa ny Madagasikara Airways dia manana au niveau de sécurité izay takin'ny tsena amin'izao fotoana izao. Io norma io no ahafahany vahiny hoe mahafantatra tsara kokoa hoe satria reconnu internationalement izy hoe niveau de sécurité ka ambonin' ity orinasa ity. Nahafa-po ny mpanjifa hatramin'izao ny zotra lafatra atolotry ny kompanie Madagasikara Airways. Anisan'ny fanomezana fahafaham-po bebe kokoa ary fitokisana trano no antony ampitomboana anisan'ny fiaramanidina.
ho avy tsy ho ela ny fiaramanidina fahatelo sy fahefatra. Manentana antsika rehetra tompoko andrin'ny fiaramanidina Madagasikara Airways izay manomana sidina lafatra ao anareo, ary izay dia mampanantena hatrany fa mbola tsy tara. Maharam-potoana foana Madagasikara Airways mbola tsy nianule vola, ary io ny roplanina faharoa izay eritreretinay fa ivelatra bebe kokoa ny tsena, ary nafarany ho an'izay tsena anomanana ny haute saison. Ireo fitim-baovao avy hatrany no arahintsika ato anatin'ny breaking news. Horesainay aminao ato ny toy ny raharaha FGKM sy ny IEP, ny vaovao avy amin'ny sampana mpamantatra ny mety hotoetry ny andro, ary ny resaka fidorohana zava-mahadomelina. Tamin'ity androany ity no niakatra fitsarana ny fifanolanana teo amin'ny sekoly ambony mampianatra ny siansy politika na ny IEP etsa-tanin'andro sy ny fiangonana FGKM. Tsy naharitra ela ny fitopitsarana, nangataka ny anemorana ny raharaha amin'ny 15 volamartsa ho avy izao ny sekoly IEP manoloana ny fitsarana ary nahazo fankatoavana izany. Tsy fantatra hatreto ny antony fangatahana io fa ny fandroan'ny FGKM ny sekoly amin'ny toerana misy azy amin'izao fotoana izao no mampifanolana ny rotota. Miezaka nome fahafaham-po ho an'ny mponina malagasy ny avy eo anivon'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro, anome vokatra hafa koatra izay isaky ny 5 andro sy isam-bolana izy ireo, dia ny fampatsahivana toetry ny andro lasa nandritra ny iray volana natokana ho an'ny olontsotra sy ireo mpamboly. Izay no natao mba hahafahan'ny olona manaraka ny fivaovan'ny toetry ny andro eto Madagasikara. Misy 17 sy 2000 ireo marary vokatry ny fifohana zava-mahadomelina izay raisin'ny CCAA na ny toeram-pialana amin'ny fifohana zava-mahadomelina etsy Andravoahangy. Izany hoe mahery ny 50 marary eo ireo olona raisin'izy ireo isam-bolana, ary manodidina 40 taona no miakatra no tena maro anisa amin'ireo marary raisin'izy ireo vokatry ny fifohana zava-mahadomelina. Lafim-baovao hafa mihitsy. Niverina namaly ny tompon'ny tany any Anjozoro be indray tamin'ity androany ity. Ireo milaza ho manamanjoa manana ny maty notifirin'ny mpitandro ny filaminana tamin'ilay kariera any amin'ny toerana diso indray hoy izy ireo ny filazana omaly fa tsy misy maty, ary nilaza izy ireo fa tadiavina ho samborina indray ny tenany, tranga izay tsy nitondrany porofo akory. Arahantsika ny fanampim-panazavana. Tsy miondra Toma, milaza ho donam-pahoriana ity manangona ny mpanao politika eo an-damosiny ity. Mpanao politika manohitra ny fitondrana, miafina ao ambadiky ny fitiavan-tanindrazana, saingy manararoatra ity resaka kariera any Anjozoro be ity. Nodisoany androany ny filazana fa tsy nisy maty tany amin'ny toerana io. Nambarany fa misy mitady sambotra ny lohandohampisorona, resaka izay tsaotsao, resadresaka enina izy ireo fotsiny, ny fahamarinany baraingo. Efa mivory ao aby ny fianakaviana rehetrarehetra hiatrika n'izany rehetrarehetra zany. Vonona de vonona fa tongava, fa eto sika hahita zavatra. Androany androany ihany sika de mahita zavatra. Ny fanadidiana ataony tokony hanamarina na tsy ny fisin'ny tranga, ary efa niantsony hanatanterahana izany ny rehetra. Nresaka mali ny premier ministra teo aloha Kolo Roger hoe andao iresaka ifanamboatra amboariny ty raharaha ty fa tsy mety ny miady sy mifamaly. Ka maninona raha toizana amin'izay fa tsy izy ndray no ampitahorina zao fotoana zao hoe andao samborona etsy miotra. Ampidirana resaka politika ity kariera any Anjozoro be ity. Ny antony, tsy nionona tamin'io resaka io teto ireto mpanao politika ireto, ninina-mpiditra ny resaka nosy malagasy, ny resaka tsirohan'ny mandidy, ary ny resaka fitantana andraharam-panjakana. Tranga nefa izay tsy misy ifandraisany, inina tao anozongozonana ny fitondrana. Mbola hotoany izay resaka izay hatrany nanao fanambarana ireo mpitandro ny filaminana izay notarian'ny lehibe ny CIRGN fa tsy nahitana olona maty na olona naratra tany toerana. Mitatitra ny vaovao, mendrika Ramarina sy Mampionina Andrianjalala. Ny 23 volana febroary lasa teo, nampaniraka mpitandro ny filaminana nidina tany amin'ilay toerana itrangany ilay fandroahana ireo mponina tany amin'ny tany fitrandrahana vatosoa ny lehiben'ny CIRGN. Fantatra nanomboka teo fa tsy nahitana olona naratra na olona iray maty akory tany toerana.
feon'ilay basy nativitanitra ihany finoreny ireo mponina. Marina fa mety misy ny dinisiativa. Raha ohatra ka tena hita hoe ty olona tia de koverta kadavra ohatra, misy olona maty eo an-tokotany eo. Zay aloha de tsy nisy anketana, tsisy mitory. Fa itiny tsisy olona maty hita, tsisy olona maratra hita, de ohatra ny lazana fa nao ankety an'izay zahay. Fa aleo izy mitory metrika fitoriana am'izay unité tiany mety fito metra ny fitoriana hoe maty ny havanay a, na tsy hita ny havanay a, de mametraka fitoriana aminareo. Namafisin'ny mpitandro ny filaminana ihany koa fa tsy ny miaramila mpiambina ny zanaky ny filoham-pirenena no navandozy na anisan'ny tifitra tamin'ireo zanak'androy tamin'io andro io. De mikasika le hoe tany ve ny anany filoha de araka voalaza teo tsy nahafantatra fa tsy ny UC ihany zandara miaraka taminazy a, de monsieur Alphonse moa zany no sendra nandalo teto a, de izay ihany fantatra ny zandara. Na zay zao ny tsy mahafantatra ny tarehan'ny zanaky ny filoha repoblika zany, na zandara ireo tsy mahafantatra an'izany e. Ono moa ny lazanjy roa fa tany sy namana izy fa tsy nahita an'izany izy. Zany efa nazavana voaranay, tsy nanao fihetsika mahery ny mpitandro ny filaminana tamin'ny sehoan'ny hoditranga io. Mitokisa ny fikarohana ataon'ireo mpitandro ny filaminana teo amin'ireo olona nanapoka basy sy ireo olona nandorony trano tany Antsozorobe. Iady kely ato anatin'ireto dokam-barotra ireto aloha isika mandrapita fa vetivety ary. Offrez-vous des cadeaux pour la Saint-Valentin avec une promotion de 20% sur tous les articles. Crée ton style avec Pure Sergio. Mila menaka izay miaro moteranao amin'ny sedra rehetra ianao. Ny Rimula R4X dia menaka miaro motera amin'ny sedra rehetra. Miaro tsara kokoa amin'ny arafesina hatramin'ny 50%. Manadio motera bebe kokoa hatramin'ny 50%. Mampihena ny fahasimban'ny motera hatramin'ny 30%. Shell Rimula R4X, ilay menaka miasa mahafotoanao. La Dépêche de Madagascar arrive chez vous pour mieux vous éclairer sur l'actualité nationale. Des articles faciles à lire et à comprendre. Un guide pratique sur la vie au quotidien. Des divertissements pour éclairer vos journées et vos week-ends. Des jeux pour enfants et des conseils pratiques pour les parents. N'oubliez pas d'insérer vos annonces, nécrologies et publicités. Et surtout, participez à la tombola pour gagner divers lots. La Dépêche de Madagascar, joindre l'utile à l'information. Contactez-nous au 034 49 701 12. Indray eto anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao isika, ny vaovao ny toekarena no ndeha noizana ny fiarahana. Efa bolana aorian' ny fanitarana ny seranam-piaramanidiny Nosy Be no tena fanombohan'ny asa fanitarana ny fiaraserana tsara-piaramanidiny Vato. Ny fanarahana ny fenitra iraisam-pirenena ny feny sidina anabakabaka sy fandraisana ireo fiaramanidina rehetra mandalo eto amintsika no tanjona voalohany fanjakana. Asa maro no iforina noho ireo tetika asa fanamboarana, anisan'izany ny eny Vato ny any amin'ny seranatsambony Tomasina ary ny seranam-piaramanidiny Nosy Be, ankoatra ireo fotodrafitrasa mifandraika amin'ny fandraisana ny fivoriana tampony Komeza sy ny fivoriana tampony Francophonie. Fiaraha-miasa amina orinasa lehibe no ataon'ny fanjakana na ilay antsoina hoe concession. Fanadidiana iarahana amin'ny Ravo Razafimahenina sy Gina Rajaonarisoa. Amin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo, toy izao hitantsika izao ny seranam-piaramanidina eto Vato.
efatra amby roapolo hektara eo ny velaran-tany andraisin'ireo fiaramanidina mandalo eto amintsika. Orinasa iray eto an-toerana no misahana amin'ny fanamboarana rehetra izay atao indromian taona. Il y a deux types de travaux qui ont été ici. Il y a d'abord la création du nouveau terminal, le terminal qu'on appelle le terminal C, qui devient donc le nouveau terminal international du VAT. Et en plus de ces travaux de création d'un nouveau bâtiment, on va s'attacher à remettre aux normes les installations côté piste, essentiellement la piste et les parkings pour les avions. Les travaux sont essentiellement des travaux de rendez. On va mettre aux normes la piste. Renforcer cette piste et puis effectivement aussi les travaux de terrassement sur le bon aménagement de la piste, donc c'est de l'espace vert du coup, pour mettre aux normes et pour garantir l'assainissement des eaux pluviales de façon correcte. Ny tombo miaramila no esorina tsikelikely hanamboarana ny seranam-piaramanidina. Tsy olazany fa ho an'ny tombontsoa amin'ny firenena hoy ny ministry ny fiarovana anatiny. Manaiky ny ala tsikelikely rehetra farany arakaraka ny fandrosoan'ny tetika asa. Araka ny fanarahana. Ministera maromaro sy reto tompona andraikitra amin'ny asa eto dia amboarina aloha ny toerana hipetrahan'ilay miaramila dia izay izy vao mifindra dia mandeha tsikelikely ohatran'izay foana zany lay izy matoa lay olona zany efa niala teto fa tsy misy toerana namindrana azy eo dia ny sasan'ireo zany mbola tsy mifindra indray reo raha tsy efa vita indray ny toerana amindrana azy tsy misy fanelingelenana mihitsy zany a amin'ny asa andavanandro na ho an'ny miaramila na ho eto amin'ity serana fiaramanidinyity. Hitondra aina vaovao any sehatry ny toekarena ny fototravitra asa toy izao. Manomana sady ny fahatongavan'ireo fiaramanidina vaovao tonga eto amintsika ny asa efa manomboka. Firaha-miasa amina kompanie mpitanterina aziatika ihany koa no andrasana orian'ny fanamboarana. Ho any anexe be kosa indray, efa mizotra araka ny tetiandro napetraka ny vondrona eoropeana ny ACM fa miomana ny kompanie nasionaly. Misy a atsoatsy a ny evaluation tonga eto ny Union Européenne fa dia minitra matoky izay fa rehefa tonga io amin'ny fotoana ny francophonie io a efa tsy ao anatin'ny annexe betsika izany hoe tonga reo a atsoatsy tsy azo lazaina moa ilay izy satria mbola ao anatin'ilay tsiambaratelo a fa dia efa miomana amin'izany. Ny fametrahana ny fenitra takiana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena no tanjona voalohany amin'ny fanamboarana. Tafiditra ao anatin'izay ny fiatrehana ny fivoromben'ny firenena amin'ny teny frantsay sy ny komeza ny volana oktobra sy novambra ho avy izao. Efa vonintsika efa miomana amin'izany tsika eo amin'ny fandraisana azy. Fa miomana amin'izany tsika ety amin'ny aéroport voalaza teo fa misy délégationna firenena misy olona manjatony izy ny délégation anakiray olona bedabe zany mavita amintsika tsy maintsy alamina amin'ny lafin'ny sûreté a ny sécurité any a sy ny sisa dia ny lalana. Tsika zany dia mivonona aty amin'ny aéroport ny fanamboarana n'ilay renforcementna piste la ilay iny zany a dia ny lay tarmak zany hoe fijanonan'ny ny avion satria mety maromaro lay aéronef miara-tonga amin'izany. Fiaramiasa amina orinasa lehibe hatrano lalam-batro hita amin'ny fanjakana nanganana fototravitra asa. Asa marobe no indray iforina. Ho an'ny fanotarana eto ivato fotsiny, 200,000 ny tolotr'asa hatramin'ny 800,000. Nanantanteraka fitsidihana ny teny vato androany minisim-panjakana Rivo Rakotovaosy ireo mpanaradia aminy niaraka tamin'ny orinasa misahana ny tetika asa fanotarana. Mbola hijanona eo amin'izay lafi ny toekarena izay hatrany isika tamin'n'ity androany ity no nanomboka ny tetikasa AD 2M2 na ilay tetikasa fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra. Tetikasa andian'ny faharoa izay ampandroso ny faritra tahaka ny menabe sy melaka. Rehefa vita io tetikasa io afaka telo taona azo rano ara-dalàna ny tanimbary ary azo ambolem-bary indroa isan-taona izany raha ty fanadidiana manaraka ity. Tetikasa AD2M2 tetikasa anamboarana sy amin'kafandalana hananganana tohadrano lehibe any menabe sy melaky faritra izay lavitra andriana. Tetikasa andian'ny faharoa ity atao ity izay ampiasana vola manodidina ny 750,000 $ azo ny ministeran'ny fambolena. Ny ezaka ataontsika amin'ity andian'ny faharoa ity dia ijery manokana andreo distrika sy ireo kommune saridalana zay a tonga ny fitenenina fa mahazatra atsika dia ny hoe to tany lavitra andriana izay indrindra no akasitrahana ny mpamatsy vola fida fa araka ny fangatahantsika malagasy tamin'ny alalan'ny ministeran'ny fambolena dia nyteny zahay hoe mba hasiana tsindrim-peo manokana amin'ity fahasoaroa tia ireo faritra tena saridalana. Antsalova, Manja ary Belobaka ny distrika ananganana izay tohatrany izay manodidina ny iray alina hektara ny tanimbary azo rano ara-dalàna ary azo ambolem-bary indroa miantaona ny tanimbary afaka telo taona fotoana izay avy tany ireo fotodrafitrasa ireo. Tsy Madagasikara rehetra no azo anaovana
fambolembana indroa ao anatin'ny taona zany fa ny faritra misy masoandro be azo ny rano ara-dalàna ary rano voafehy fa tsy rano tondradrano sy azo karakaraina amin'ny fomba ara-teknika mahomby sy moderna. Fa ankoatran'izay a ny zava-dehibe amin'ity tetikasa ity dia tsy ny vary ihany no kendrena. Tsy hijanona amin'ny fambolem-bary ihany ny tombontsoa ho azon'ny menabe sy melaky. Iverina amin'ny ilazany teo aloha indray imenabe amin'ny fambolena gabaro sy tsaramaso. Ho tanteraka ny vinan'ny fitondram-panjakana Madagasikara sombotra ara-tsakafo aty amin'ny ranomasimbe ny anina. Nandresy ny fitondrana malagasy nandritry ny fitsarana tany Singapour mikasika ilay bolabolan'andramena nogiazana tany toerana. Androany teny Ivato nitondra fanampim-panazavana ho an'ny mpanao gazety momba ny toy ny raharaha andramena nivoaka teto ny volana febroary 2024 niaraka tamina antota taratasy ny ministry ny tontolo iainana Ralava Bebo Armis. Mbola mitoy ny fangatahana ireo andramena nogiazana any amin'ny firenen-kafa. Fanadihadiana erahana amin'ny Ravo Razafimahenina sy Jinara Jonarso. Nanomboka ny volana jolay 5/2024 ny fitsarana ireo vororoy tamin'ny rara andramena tany Singapour. Afaka madidio ireo voapanga ny 28 oktobra didim-pitsarana ny voaka voalohany. Nanome paika avy hatrany filoha Era Jaunarimampianina raha narainy tatitra teo ny nanaovany antsoavy ny kabinet internasional nanakaramana mpisolo vavy avy any Singapour. Nampiakatra ny procureur general tany an-toerana niverina ny sokatra andraraha. Tao anatin'izay nangataka fanemorana ny fivoahan'ny didim-pitsarana ataony 5/2 ny fanjakana malagasy. Araka ireo tota taratasy metintsika sy ireo vokatra ny asa nataony araka tamin'ny kabinet d'avocat international io dia naresy ny fanjakana malagasy teo ka nanapa-kevitra zany cour supreme an Singapour mba ho isy jugement vaovao indray izay hitranga amin'ny volana avril io avy izao. Ankoatra ny Singapour, bolabolan'andramena maro ihany koa no vita isa tany Kenya, Tanzania ary Sri Lanka. Marina fa saika nanaovan'reto firenen-dreto tolobatra iraisam-pirenena ireo harena nogiazana tany amin'ireo saika mpiteny ihany koa. Tsy nitsahatra nandefa taratasy amerenana ireo bolabola ny filoham-pirenena. Tsy maintsy anaovana fifanarana ara-diplomatika nefa ireo andramena ireo vao afaka miverina ho antsika madidio. Ihany koa ny fanefana ny saran'ireo hazo no tazomina elabe. Lazaiko marina teo anivon'ny sekretarian'ny CITES hoe azon'ny malagasy ireo ka raha ohatra ka ny firenen-kafa no mivarotra azy dia midika fanafotsiana andreo azon'ny malagasy ireo zay ka nandray fepetra entre ihany koa zany ny CITES ny komite ny CITES hoe ny hazo rehetra ka fantatra fa vatia Madagasikara dia tsy azon'ireo firenena rehetra mpikambana ao anatin'ny CITES ny mivarotra an'izany ka dia nataony antona zany. Anisany nanampy ny fanjakana malagasy tamin'ny famerenana ireo andramena tany Singapour ireo ny firenena amerikanina mitohy hatrany fiarovana ireo harena hafa mivoaka ny tsokisoky eto amintsika. Vaovao ny politika indray kosa ary tamin'ity androany ity no nampion'ny FES ny solotenany antoko HVM sy ny antoko hafa tahaka ny mapara ny tim ary ny malagasy miara-miangy. Fampionana iresahana ny fanoerana eto amintsika indrindra ny toerana izy ireo ao amin'ny andrim-panjakana tahaka ny antenimiera-pirenena sy ny antenimiera-andolona izay mbola banga atreto. Tsy misy mahasamy rotsaka ho mpanohitra ny antoko hafa ivelan'ny fitondrana. Fanadihadiana. Teto Anosy nafana ny adhevitra ny fanaovan'ireto antoko politika ireto momba ny fanoerana. Fanoerana izay voalazan'ny lalàna tokony hajora amin'ny andrim-panjakana mpanao lalàna. Ho an'ny malagasy miara-miainga tonga teto, fiarovana tombontsoa manokana ny tsy hidira no mpanohitra ara-dalàna saingy naodiny ny resaka teto. Définis avy tsara fa tsara inona tokoa elektoral amin'io ao anaty décret d'application za izy zany ho fity ny filohan'ny antokom-panohitra ohatra hoe mitandre fitana zay ary izy amanendra critère moi mampetraka atao ny ao anatin'ny lalàna dia ampiarin'ny lalàna iny anazovana ny fototalàna. Pierre Oldera kosa ny tokony solotenany mapara teto saingy tsy niatrika ity adhevitra ity tamin'ny ora farana izy. Razafy mahefa herimanina ny adhevitra teto milaza ho tsy mitady seza, tsy mitady tombontsoa saingy mitaky ny azahoan'izy ireo ny prime ministra. Lazaiko marina amin'ny ora fa rarapitso mampianina zany hoe majorité de majorité zay anana ny miaraka amin'ireo toko maro tonga dia efa mitsangana gouvernement de rapitso de rapitso ary efa vonona amin'izany ary vonona io ndreky hoe shadow cabinet hoe misy gouvernement parallèle zay ma opposition ny opposition natinareo tonga dia efa vonona ampandeha tany sy ny firenena. Ho an'ny timma kosa misy abavaka afovoany manohana manohitra tsy manana fotokevitra mazava hiditra ho mpanoratra ara-dalàna izy ireo
hoy ny solotenany teto rehefa tonga ny fotoana mahamety azy. Mahamety azy fa tsy mahamety ny vahoaka ny mahamaika ny timy. Tonga ny fotoana izay a idirany amin'izay a dia vonona izahay rehefa fotoana vizao a dia mbalavanontany ny tenanay. Nahitsy kosa ny teniny solotenany HVM teto, misy mpanohitra ho arifany ny mpitondra. Misy fitondram-panjakana eto no fidinin'ny vahoaka tamin'ny fomba demokratika alaoa hitondra. Fa raha i-anticipe foana eto tsika hoe anticipe ndray ny fifidianana filoan'ny repoblika tena vahaonana ve zany sa fitadiavana tombontsoa anao mpanao politika izay tsy manohitra nefa manohitra manitsakitsaka lalam-panorenana amin'ny alalan'ny fanoelana dia izay ny ataoko hoe tsy antsony lalana reny firenena amin'izao fotoana. Miodikodina ao anatin'ny didy fampiarana ny sata mifeny mpanohitra avokoa hatreto ny atoko politika tonga teto, didy fampiarana nefa izay tsy sakana ho amin'izay fanoherana ara-dalàna izay. Le izy ane atoroko hevitra nareo hoe raha ny prerogativa rehetra homeny lalàna ilay chef de l'opposition a no ampiasainareo tokoa izay ny hevitra mifanohatra dia propagande vita ho azy ho amin'ny 2018 le izy ofitra ihan'ny fanjakana ihany nefa satria chef ny opposition a vice-président ny assemblée nationale izy nyrao an'izany. Mahazoko ouverture médiatique amin'ny zavatra rehetra ataony izy, afaka mamalo vatana filohan'ny repoblika sy ny premier ministra izy, izy foana no miteny voalohany rehefa misy question au gouvernement sy ny sisa sy ny sisa sy ny sisa ary ny budget amin'ny fanjakana ho ary mandoha ny zavatra ataony. Tombontsoa manokana iadina ny toeran'ny filohan'ny mpanohitra, iadina ny tombontsoa ananany. Tombontsoa izay andrasan'izy ireo hivoaka amin'ny didy fampiarana io saingy avilivily ny resaka. Ivadika amin'ireo maresaka avy any ivelany kosa isika ny momban-draharaha any Grèce. Nisy ny fivoriana nataon'ny kontinanta rehetra tamin'ny Bruxelles androany, fanolorana tondrozohitra mba hisian'ny fahafahana mivezivezy malalaka. Manomboka amin'ny volana novambra izao no antony izany raha nitatitry ny komisera eropeanny fifindramonina fahalalana mivezivezy izay efa voahitsakitsaka mambola maro izay atreto. Miodina amin'izay avokoa ny fivoriana sy ny fionona rehetra natao raha tsy laza tahaka ny filohan'ny Turkia izay andrayan'ny Donald Tusk any Istanbul, etsikilan'izay nanasany Angela Merkel i François Hollande. Fa mbola hijanona eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena izay hatrany arisika. Mitady vahaolana hiadiana amin'ny fampitahorana nataon'ny Corée du Nord amin'ny mety fipohana bomba ankehitriny ny Corée Atsimo sy ny Amerikana. Arahantsika ny fanadidiana iarahana amin'ny France 24. Fitifirana sy fiangana misilina narahin'ny Kim Jong-un maso akaiky ino navoaka tamin'ny fahita lavitra tao Korea Varatra. Aty amin'ny toerana fandefasana baiko miakatra ny fihetsehpo na ombo tanteraka ny asana tao. Efa volana maro izay no toy izao foana ny fihetsika iainan'ireto olona ireto ary efa zary fahazarana izany. Rehefa nandeha kosa ny fivoriana amin'ny fifidianana lalàna vaovao iadina amin'ny fandefasana misily, nandefa misily avy hatrany indray Pyongyang ho any amin'ny ranomasina japonais tiana aseho tamin'izay fa lehibe izy. Tokony ho vonona foana isika na oviana na oviana ampiasa ireo fitaovam-pidiana nokleary. Aty Tokyo, matotra ny fiatrehana ny fampiroroana. Tsy azo kena velively ny resaka fampandrosoana ny misila nokleary ao taon'ny Korea Varatra miaraka mivondra ny resam-pirenena. Ezaka andresy lahatra andry zareo Korea Varatra izahay ampitony ny hetsika taony sy anajany fitsipika andraisin'ny firenena mikambana. Manana bomba atomika ary ve izany Korea Varatra? Araka ny manam-pahaizana amerikanina ao amin'ny fiarovam-pirenena, tsy mbola misy afaka manaporofo izany. Raha manohy nidaroka misilina ihany izy ireo, tena miendrika fiantsena adiny ataon'ny Pyongyang. Aty Korea Varatra, ferana ny teny avoakan'ny vava, tsy miditra miresaka toy izany ny mponina ho an'ity lehilahy ity izao ohatra, manasa tanana misazy mihatra izy. Tsisy fiatraikany loatra aminay izay sazy eo, efa mahery ny 50 taona izahay no niaina teo ambany sazyny Etazonia hanangana tany malitena sady matanjaka izahay. Ohatrany hoe ity ny firenena milamima indrindra, miala lavitra ny Pyongyang Chine izay any firenena mifanakaiky amin'ny vondrona kommunista. Efa tsy any ihany ihany koa ny zavatra ataon'ny Kim Jong-un. Dia iny maresaka avy any ivelany iny ihany koa no manakatona ny ABC News tamin'nyity takariva ity. Azadiny ny manaraka ny oronantsary La Vengeance aux deux visages aoriana izao ABC News izao.
Ankasitraka anao nanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Fotoanantsika manaraka rapitso amin'ny ora toy izao indray. Mametraka ny veloma mandrapitafa tompoko. Veloma tompoko. Shell Rimula R4X la menaka miasa mafito anao. Shell nanolotra anao teo ABC News. Bijou Triture Sergio nanolotra anao teo ABC News. Crée ton style avec Triture Sergio. Madagascar Airways vous a présenté ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage.